Miverena amin'Andriamanitra. Miverena amin'Andriamanitra. Mety miteny angambany ianao hoe maloto loatra raha hiverina amin'Andriamanitra. Mety mbola tsy navelanao ireo fiainanao teo aloha. Fantaro fa tsy ahoan'Andriamanitra izany. Fa raha mijery ny Baiboly ianao dia ny olona rehetra nofidin'Andriamanitra tao amin'ny Baiboly dia mpanota avokoa. Mpanota avokoa tamin'ny voalohany. Nefa tsy nanakana an'Andriamanitra izany tsy nampiasa azy ireo. Ary tena nampiasa azy ireo mahery vaika Andriamanitra, sy nanova ny fiainan'izy ireo, ary nanisy fiantraikany manerana an'izao tontolo izao. Ny tenin'Andriamanitra ho anao dia izao, ato amin'ny Jeremia toko faha-15 andininy faha-19 hoe, Koa izao no lazain'i Jehovah, Raha hiverina ianao, dia horaisiko indray. Raha mahay manavaka ny zava-tsoa hiala amin'ny zava-poana ianao, dia ho tonga solombavako. Izany hoe, Bienvenue foana isika raha hiverina amin'Andriamanitra. Eto aho dia mahatsiaro ny tantaran'ilay zanaka adala ao amin'ny Lioka toko fahadimy ambin'ny folo. Rehefa niala tamin'ny rainy izy, niaina tamin'ny fiainan-dratsy, tamin'ny fiainana maloto, ary tena potika tanteraka ny fiainany. Ary niafarany nisakafo niaraka tamin'ny biby maloto. Tena potika ny fiainany. Fa rehefa tapa-kevitra izy niverina tamin'ny rainy, hoe andeha hiverina any amin'ny raiko aho, na dia ataony tahaka ny mpanompo ary. Fa rehefa hitan'ny rainy teny lavitra teny izy dia nihazakazaka ny rainy ary namihana azy. Izany hoe na ohatry ny ahoana na ohatry ny ahoana lotonao, bienvenue foana ianao rehefa hiverina amin'Andriamanitra. Hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra o, misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany an. Fantatrao tsara ny fiainanay fa maloto izahay na amin'ny fomba fisainana na ny toe-po na ny fitondran-tena. Androany izahay dia te hiverina aminao. Raha hiverina ianao dia ho raisiko indray hoy ianao. Dia ampio izay ahay hanavaka ny zava-tsoa hiala amin'ny zava-poana ho solom-bavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho tahian'Andriamanitra manokana anie ianao izay manaraka ny vidéo alefanay isan-kerinandro. Misaotra anao manao j'aime, manao commentaire sy manao partage eny amin'ny groupe izay misy anao. Dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray. Veloma tompoko.